Fagnarava tsika rehefa nahatratra ity lahady voalohany amin'ny volana febroary, alahady fandraisana mahazatra fa alahady fahefatra kosa ao anatin'ny trinité. Ny tompony dahirintsika no mahafasoavany mandrakariva. Ny salamo fa 7 ry avako, salamo fa 7 andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy no itirahantsika an'Andriamanitra. Mitombona amin'ny mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra antsika sy Jesosy Kristy tompoko mpamonjy antsika. Aoka hitsangana ny voninahitra ny tompony isika rehefa. Andriamanitro, tafatoetra ny fo, ny fanahiko no hira sy ankaraza, ny fo aza rivalisy solokanga, ny fo maraina koa hiderana eny ny firenena maro Jehova ary ankalaza no eny Jerykalisa. Fa lehibe eo hatrany lanitra ny famotramponao ary mipaky eny miraona ny fahamarinanao. Misandraha tany ambony lanitra ianao Andriamanitro ary hoako ety ambony tany rehetra ny voninahitra. Amen. Andriamanitra ilay zanaka faramaso, izany tononkira-panahy manome toky anay fa zahay dia tsy foinao no entinay manome voninahitra anao mety alahady voalohany sady amin'ny volana faharoa amin'ny taona ity. Andriamanitra tsy mahafona mahasaraka raha teo ianao araka ny teninao. Zahay ny mahafona anao, zahay ny manadino anao, izay ny tsy mahatsiaro anao, fa ianao eo mandrakariva. Miazona ny toky efa nampanantenainao fa momba anay ianao amin'ity tany fandalovana ity. Mamelona sy mikarakara anay, miantra sy mamindra fo aminay, ary mihoatra anao zany manomana ny tsara indrindra ao anay isanandro, ary vaovao isanandro ny fandraponao. Koa tonga eto an-tranonao zay tompo, mideranao, mankalaza anao, manome voninahitra anao, misaotra no nisosa sena nataonao ny fiainanay, ny tsaronay, ny tsy tsaronay kory aza, nefa misy ivelomana isanandro. Misaotra tompo fa tonga eto koa zahay manavao fanolora-tena tsy amin'ny fahazarana, fa te hanohy ny fiainana miaraka aminao, dia mametraka ny fitahi-pasoavana, fa ty anatinay ny fanahinao masina, dia meteza tompo handray ny fanolora-tenanay ao amin'i Jesosy zanakao. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Avako malala, Andriamanitra dia Andriamanitra velona, ary Andriamanitra velona dia Andriamanitra miteny, manafatra ary mampahery. Koa aoka ntsika ilay afaka izao sitrapon'Andriamanitra ambarana amintsika ity alahady fahefatra ao anatin'ny trinité ity. Hoy ny teny voasoratra ny apôstôly Paoly: koa esory ny lainga ka samy milaza ny marina amin'ny namany avy ianareo rehetra, fa samy isa momba ny tenany namantsika avokoa isika.
tezera fahaza manota ary aoka tsy ho tratry ny masoandro miletika ny fahatezerana aza manome fitoerana ho an'ny devoly aoka izay nangaratra tsy angaratra itsony fa aleo kely eny ka hiasa izay tsara amin'ny tana mba misy omeny izay tsy manana aoka tsy aleoko ny vavanareo izay teny maloto fa izay tsara ho fampandrosoana araka izay tokony hanaovana hazony miaino fahasoavana ary aza mampalahelo ny fanahy mason'Andriamanitra izay nanasiana tomboka seanareo ho amin'ny andro fanavotana sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araky ny lalàna Jehova sambatra izay mitandrina teny vavolobe ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Amen. Fitondratena kristianina no nambara ho sitrapon'Andriamanitra tamintsika miavaka dia fifandraisantsika amin'ny namantsika ka ilazantsika ny marina sy ny tsara ary ny mahasoa azy mandrakariva. Fifandraisantsika amin'ny namantsika ka hitandremantsika ny fananany hitandrovitsika izay anazy hoe teny soatra masina hoe izay nangalatra aoka tsy hangalatra intsony. Fifandraisana amin'Andriamanitra rahateo koa izay midika fitandremana ny tena loko ny vava ary fifandraisana amin'Andriamanitra tsy hampaharerovana ny fanahy mason'Andriamanitra tanatsika dia liantsika ny tenantsika manloza ny sitrapon'Andriamanitra izany dre afako liantsika hivavaka sy ny tena ao anatin'izao fifonana izao hivavaka isika. Tompo endrika Andriamanitra endrika ao Andriamanitra tembolon'ny Jesosy zanakao sy ny fanahinao masina ny namanay taonao izay laza ny marina amin'izy ireny mba hafantarana izay mahatsara sy mahasambatra azy. Tembolon'ny fanahinao masina ny fiainanay ka taonao mba tsy ho fitaovana hiteny ratsy na hanimba ny fiainan'ny hafa ny tena aloky ny vavanay. Io teninao manaloka tsy aloky ny vavanareo izay teny maloto. Tembolon'ny fanahinao masina ny tenanay ka tsy fonao tsy tianao hampalahelo ny fanahinao masina aty anatinay izahay. Tenanao ny tenanay aty anivon'izao tontolo izao ka natezitra zahay dia tsy avelanao hiazona fahatezerana amin'ny namanay. Mamelahana ny Katompo raha manindika izany sitraponao zany zahay tsy fatandrina ny tena aloky ny vavanay tsy vitanay ny mitanjo ny fifandraisana amin'ny namanay ary malahelo ny fanahinao masina aty anatinay. So fampamindra foinao azay no antodiana eto fa tsisy afaka hajobo eto an-tranonao raha tsy hanome lala ny fahasoavanao rery azy. Matotoy izao zahay tongeto dia no miery ny fahasoavanao Jesosy fa afatesana ny tampony ota no teninao fa velona trapamonjeny zahay ankehitriny no ny aminao Jesosy. Ko mamelahana eloka i Tompo amin'izay rehetra mampalahelo amin'izay rehetra tsy nety nataonay havaozy izahay
ary ny fikasana tsara ty anatinay amin'ny mafy tompo terizo ahazory zay. Misaotra no ny famelan-keloka ny tompotrao, misaotra tompo fa ny fafanao tamin'ny rano Jesosy Kristy tompo ny eloka rehetra mandrafo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Atsika ny tompo riavana fa fitiavana mandrakizay no nitiavany atsika koa raiso amin'ny finoana izao famelan-keloka izao. Hoy ny tompo: aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao ianao. Izaho dia zao ihany no Jehova, ary tsy misy mpamonjy afa-tsy zaho. Izaho efa nilaza sy namonjy ary nanambara. Ianareo no vavolombeloko, eny hatramin'izay andro izay izaho no Jehova. Tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Miasa ka iza no masaka ny zany. Voavela ny elokareo no ny amin'ny Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anareo. Haleloia! Misaora ny anarany masina. Sambatra ny olona izay voavela ny elo sy voasarona ny fahotana. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehova eto ary tsy misy fitaka ny fanahy. Amen. Ny Ravako rehefa ilay keloka apostolika mampiomana antsika amin'ny voavela eloka rehetra maneran-tany anatin'ny fiangonana. Mino an'Andriamanitra ray tsy mpanambaratra sy ny ary mino Jesosy Kristy izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraky malilejiny, nitsara ny napaka Pontius Pilato, nombona tamin'ny azo fijaliana, maty ka nalely, midina tany amin'ny fiainatsiny, nitsara tamin'ny maty tamin'ny azo fahatelo, niakatra ao amin'ny tany, mipetraka fanandriamanitra avy any avy tsara vera sy ny maty, mino fanahy masina, fiangonana masina maneraka sy ny tontolo izao, fiangonana ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan-tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Fifaliana amin'irana ny miarahaba ray aman-dreny izay meny tompo zanaka. Dia izaza ity no atolotra riavako, vavikely Rakotomalala Andria Noroarivo Leo Rindra, zanak'Andriamatora Rakotomalala Andria Noroarivo, Anjatina Sramatora Alsolina Rindra, monina ao amin'ny zanaparitra Gilgala riavatsika ireo riavako. Aloha ty androanako zany ray aman-dreny ary nidrodroiny lekona ny zaza ny hira fa 3,150 voalohany ihany nataontsika eo anatin'izany
androsony izy ireo hoe tianyrona ny altara riavako tia zaza ny Jesosy lay. Mahafinaritra ery ny olona ny irany le zazakely le hira atao amin'ny akaviako ato ry avy. Ny fanoran-jaza riavana dia fomba amin'ny fiangonana le miandro testamenta taloha. Ko aokarana antsika zao soratra masina ilena ny fanoran-jaza izao. Fa ianao nampivoakay avy tao an-kibo. Nankinina taminao hatrany am-boka aho ary hatrany an-kibo dreny dia Andriamanitra ianao. Ary rehefa tapitra ny andro fidiovany araka ny lalàn'i Mosesy dia nitondra azy niakatra tany Jerosalema izy mba hatolotra ny tompo. Ko atolotra ho an'i Jehovah izy eny amin'ny andro rehetra iainany dia voatolotra ho an'i Jehovah izy. Mitsanga mivavaka isika. Andriamanitra ray zanaka fanahy-masonao. Tia zaza ianao. Tia zaza Jesosy tomponay. Ary efa nanafatra anay ianao hoe entony zaza anatiny anao. Ary mianatra amin'ny zaza izay mpanomponao. Nomenao zanaka ary reto mpanomponao reto tompo. Misaotranao zahay ary tonga eto raha teo izy misaotranao no ny famindramponao no ny herin'ny fahasoavanao mankasitraka anao. Dia taio ity ondrikelinao ity tompo amin'ny fahazazana. Manapira indray aman-dreny ianao mba hahatonga ity zaza ity ho anao handray famonjenao amin'ny alalan'ny sakramentan'ny batisa. Ahatondra ity zaza ity ho anao amin'ny sakramentan'ny batisa ny izy ireo no ny herin'ny fahasoavanao. Dia metraka azy ireo ampelantananao izay tompo. Ho fifaliany fianakaviany ny fahazazana zao ondrikelinao izao. Hoe fahasalamana ny reny sy ny zaza. No ianao Jesosy Kristy mpamonjy anay mametrahanay reto onkonanay reto mba fitahinao. Amen. Dia miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy zahay. Ho salama tsara leo fiandraso teo. Ho salama tsara ny zaza dia miabolangana tsara na ray aman-dreny amin'ny mpanolo-poloana azy dia tompo-pahery hitantana. Raisy ny tsotrano. Fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ny fitiavan'Andriamanitra ray ny firaisana ny fanahy masina ny ho amin'izao zaza izao ho amina ray aman-dreny. Amen. Tonga amin'ny fotoana ilazana ny rano fiangonantsika riavana mialo izany dia hivavaka isika. Andriamanitra rainay, misaotra midely mankalaza ny anaranao zahay fa tsara ianao ary mandrakizay ny famindramponao. Ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavanay anao. Tianay ianao dia nomenao ilay fofinaina mahavelona tahaka izay nomenao any Adama tao amin'ny Saedeny zahay dia mbola tonga eto an-tranonao amin'ity maraina ity. Tsy vita nomenao ilay fofinaina mahavelona avy aminao fa mbola navelanao ny elokay. Dia madio zahay ary afaka raisinao ny mpiara-miasa aminao. Toloranao asa mba ampitombo ny finoanay, ampiorina ny finoanay satria foana ny finoana raha tsy misy asa. Koa raha manatanteraka ny asa tompo dia omeo anay ny fofeny fifaliana sy ny fanetretena ka izay asa vita rehetra mba ho voninahitra ny anaranao irery any. Amin'ny anaranao Jesosy tianay nanaovanay izany vavaka izany. Misaotra tompo. Amen. Tsy misy ny raharaha avy any ivelany fa raharaha eto amin'ny fitandremana ambotantely ihany no ampitaina amintsika. Avy amin'ny fiandreketana ny ara-panahy. Voalohany, ilazana mpanita-paritra rehetra
fa ny fifampiarabana noho ny taona vaovao 2024 dia tanterahina ny sabotsy 20 febroary amin'ny 7 ora ao amin'ny akany Andriamanjato. Faharoa, antsona ny mpikambana rehetra ao anatin'ny fiandreketana ny ara-panahy fa ny fifampiarabana noho ny taona vaovao dia ho tanterahina ny alahady 20 febroary ao arian'ny fanompoko vavahana, ka aoka isoratra anarana amin'ny ramatoa Haingo Rawely John izay ho afaka. Ny fandraisana anjara dia 4,000 ariary isan'olona. Marina fa afaka mitondra vady ny tsirairay. Ny fisoratana anarana dia hatramin'ny alahady 17 febroary. Ny mpanita-paritra izany ny fampiaraba ny sabotsy 20 febroary fa ny mpikambana rehetra anatin'ny fiandreketana ny ara-panahy fampiaraba ny alahady 20 febroary. Fahatelo, ny fisindan'ny mpianatra katekomenina miaraka amin'ny mpiahy dia ho tanterahina ny sabotsy 17 febroary tontolo andro. Ny fandraisana anjara dia 4,000 ariary sakafo sy sarandalana. Ny toerana dia eny amin'ny tanàna Andramatoa Rajaobelina Alisy Mamalisy eny Ambomanga. Ny fiandreketana ny fandrarana sy ny mpiasa dia mampatsiahy antsika izao fanasana izao. Ny mpitandrina sy ramatovadiny, ny birao ny fiangonana, ny komity eto amin'ny fitandremana Ambohitately dia manasa antsika handray anjara amin'ny sakafo iombonana noho ny zoby fisotrondronona ny ramatoa Andria Miarantsoa Ranaifijaona Lala Arisandy. Ny alahady 17 febroary amin'ny 12 ora sasany eny amin'ny espace ny Akantsika Lohanosy Ambohijanaka. Ny karatra fandraisana anjara dia azo sy araisina eny amin'ny loholona sy ny diakona. Avy amin'ny sampana lehilahy kristianina. Ary nampaniriany Jehovah Andriamanitra teo amin'ny tany ny hazo rehetra izay mahate izaha. Araky ny bokin'ny Genesis 2:2-7. Totosa somatsara ny fambolekazo izay nataon'ny fiangonana omaly sabotsy 9 febroary. Fisaorana sy fankasitrahana no atolotra ho an'ireo rehetra tonga nanome tanana tamin'izany fambolekazo izany, indrindra ho an'ny ray aman-dreny mpitandrina mivady, ireo lola sy dekona, ireo fiandreketana samihafa, sampana sy sampanasa eto anivon'ny fiangonana ary ireo mpandray ny fanasany tompo. Ary farany izay tsy kely indrindra, tonoana tiam-piafarana dia ny fianakavian'Andriamazoro izay nanolotra ireo zanakazo miisa 720. Ny tompo hanome hery sy fahasalamana tsara ho antsika mandrakariva eo amin'ny mpanatotosana ny asa ety amin'izao tontolo izao, ary mbola hampaharitra amintsika ny fahasoavany sy ny fiadanany dia ao an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Momba izay fambolekazo omaly izay dia ilazantsika fa raha misy sendra misy nahita dictaphone tao anaty etui maintimainty very tany am-pambolekazo omaly dia iangaviana mba hanatitra izany aty amin'ny fandrarana. Mbola avy amin'ny sampana lehilahy kristianina. Raha sitrapon'Andriamanitra ka velonaina dia andeha ho an'ny malaimbandy ny sampana lehilahy kristianina sy ny association des chrétiens responsables ary ny rantsana kabary ny talata 6 febroary avy izao mba ho fitokanana ny sekoly fanomezan-tsoa ao amin'ny FJKM malaimbandy izay naorina niaraka tamin'ireo mpiara-mioninantoka toy ny fondation Action sy Talent et Partage tamin'ny taona 2024. Isaorana ny tompo fa vita tanteraka izany sekoly fanomezan-tsoa izany ankehitriny. Isaorana manokana ireo olona tsara sitrapo izay nanampy teo amin'ny oentimanana amin'ny fitokanana izany fotodrafitrasa izany. Marobe ianareo tompoko, betsaka natolotra ireo, sitraka oenti-matorika dia hovaliana raha mazia. Andriamanitra manakare-pahasoavana ny hamaly fitianareo tsirairay avy ary ampaharitra ny fitiavany sy ny fiadanany ho aminareo sy ny ankohonanareo mandrakariva. Misy fantsina avy amin'ny fiandreketana ny ara-panahy
ny fisindrany katekomena sy mpia izay nolazaina teo dia ahemotra amin'ny fotoana manaraka fa tsy ilay sabotsy 17 febroary teo zany. Olazaina eto ihany ny daty manaraka. Avy amin'ny sampana Dorcas. Antsoina sampana Dorcas hamonjy ny fampiarabana no ny taona 2024 ny talata 9 febroary amin'ny 2 ora ao amin'ny akany Andriamanjato Richard efitra Raintseny sady ho fanombohana ny asa 2024. Oka mba samy mitondra fatsikely miarana mifaly. Sampana Tehinamanga. Ampatsahivina isika sampana Tehinamanga fa ho tanterahina amin'ny sabotsy izao 13 febroary ny fiarahabana tratry ny taona izay atao eny amin'ny Rasaen'ny Lagael eny Itaosy. Ny fotoanantsika amin'izany dia amin'ny Jovenat Pasika amin'ny 7 ora maraina. Misy fisoratana anarana hatramin'ny androany Alahady 7 febroary. Tsy mitondra sakafo fa efa misy eny an-toerana fa ranom-boankazo sy tsakitsaky ihany no entina. Avy amin'ny Korala Ambotately. Asaina isika fianakaviam-ben'ny Korala Ambotately ho tonga hifampiarahaba sy hifampirarisoa noho ny taona vaovao 2024. Izany dia ho tanterahina ny sabotsy 20 febroary amin'ny 10 ora maraina eny Ivato, tokantrano Ravaka sy Sarika, Cité Enéane, aéroport Ivato. Ny fandaminana sy ny andindiny dia ampitaina amintsika isaky ny fianaran-kira sabotsy arivo. Ny zanaparitra Getsemane dia anatanteraka ny fifampiarabana noho ny taona vaovao sy ny fiaraha-mivavaka ary ny fiaraha-misakafo izay ho atao amin'ny sabotsy ho avy izao 13 febroary amin'ny 10 ora maraina eny atokantranon'ny Ralter Slofo sy Julienne Mivady, lalana mankany amin'ny Aquamarine Itaosy. Toy izao kosa ny samihafa rakim-pisaorana voaray tamin'ny Alahady herin'ny anio, tamin'ny Alahady lasa teo zany. Isaia 4:7. Na dia mandra-pahantitrareo aza dia tsy miova aho, ary mandra-pahafotsy volonareo dia izao ihany no isahirana mitondra anareo. Izao no nanao ka izao ihany no hitrotro, eny izao no hitondra sy hanafaka. Manolotra vola Raetsy Ariary. Voaray izao maraina izao. Fa ny zavatra rehetra dia natao noho ny aminareo mba hitombon'ny fisaorana ho voninahitran'Andriamanitra noho ny fitombon'ny fahasoavana amin'ny maro. Koritiana 2:4-5:12. Noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia manolotra rakim-pisaorana 2 alina ariary ho an'ny mpitandrina ary mangataka vavaka ho fanohizana ny fianarana. Mangataka hira 2:30 Saotra tompoko. Miarahaba amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Noho ny fahasoavana maro izay nomeny Tompo Jesosy dia manolotra rakim-pisaorana 7 alina sy 5 hetsy sy 2 tapitrisa ariary ho an'ny asa sosialy, sakafo sy akanjo ho an'ireo zaza sahirana sahan'ny fiangonana FJKM Ambotately. Misaora amin'ny zavadrehetra fa izay no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Tesalonianina 1:5-7. Mangataka ny hira FFPM 7:20 sy 900. 7:20 sy 900 andiny voalohany sy faharoa. Misaorany Jehovah ary fanahiko ary izay rehetra atao anatrika misaorana anarany masina. Manolotra vola 2 hetsy ariary ho an'ny mahantra sy ho fanampiana ny fikarakarana ny sekoly any Malaimbandy. Fiantsoana fanambadiana. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy, lahy sy vavy no namoronany azy. Ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe marofara sy mihabetsa ary mamenono tany ka mampanompo azy.
Genesis toko voalohany andiny fa 7 ka hatramin'ny 7 tapany A. Raha matora hary manarivo Elianina andaniny, raha matora olombelona Odile, Andriamatora be ary velona Elson mivady ankilany, dia faly manasa antsika na anotrina ny fanamasinana ny fanambadiany zafiny, zanany, raha be ary velo Ranto, Mikael sy razana Jatovy Miray Titianina. Ny sabotsy 13 febroary amin'ny 7 ora sasany eto amin'ny FJKM Amboitantely. Izao no fiantsona fahatelo sady farany. Taratasy fisaorana avy amin'ny fianakavian'ny tompoko vavy Ramanitra Farasoa Olonirina. Raha misy olo-tenan'ny fianakaviana dia iangaviana tompoko mba hitsangana. Taoriny fodimandry ny ava-malalany Ramanitra Farasoa Olonirina, vadina velan'ny tompoko lahy Picamelo Pierre ny talata 12 janoary tany Agenau France. Ny zanany Rakoto Malala Joia ny ray tampo aminy. Ny fianakaviana ray manontolo na ny eto an-toerana na ny any France dia maneho fisaorana nareo rehetra izay tonga ny dodododona ampahery, nitondra ambavaka sy nanao saina miara-mizaka sy fo miara-mitempo tamin'ny fahoriana niatra tamin'izy ireo. Ny saorana manokana ny mpitandrina Rakoto Navalona Maolo mivady, ny FJKM Amboitantely, ny tokantrano tanora kristianina ary ireo namana sy tapaka rehetra. Andriamanitra manakare-pahasoavana ny hitahy sy ombanareo tsirairay avy. Misaotra indrindra tompoko. Ny razana dia efa voalevina ny alakamisy 17 janoary. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery any. Ny fianakaviana moa dia efa namela fararakitra tamin'ny anaran'ny tompoko vavy ho an'ny fiangonana. Amaranana izao raharahany fiangonana maraina izao dia filazana manjo. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo fa ny malalanay raha miandro soa Sara ary ny aina dia nantsony ray ody any aminy ny zoma 5 febroary lasa teo rehefa nivahiny 470 taona teto an-tany. Hoy ny renibeny Rasoa Maharo Jeanne. Ny zanany Rakoto Arjona Ioanina Tiavy Miaina sy Razavison Ramiandrosoa Tia Maël. Ny fianakaviany teraka tompoko lahy Rasoa Maharo Vincent sy Rasoa Mampianina. Ny nofo mangatsikany dia niala tany Mahajanga omaly sabotsy 9 febroary ary mivantana ao Amboinambo talata maty. Iala ao rahampitso alatsinainy 9 febroary anomezam-boninahitra an'Andriamanitra ao amin'ny FJKM fiaferana alohany ametrahana azy ao amin'ny fahasandrazany eny fiaferana ihany. Fa izao dia ny akaikin'Andriamanitra ny mahatsara. Fampahirezana ny fianakaviana ny donka aoriana dia ankahiry azy ireo isika fiangonana aorian'ny izao fanompoam-pavahana maraina izao, aorian'ny fandraisana ny fanasana ny tompo. Dia toy izay ny raharaha voaray ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Ny fandaran-pikarevana nampafantatra izay asa miandry antsika mianakavy izay. Araka ny fahafantarantsika azy rehefa dia fotoana manokana moa ny fandraisana mpandray ny fanasan'ny tompo. Ary dia isaky ny fanaontsika isaky ny volana febroary izy io. Fanohon'ny toejavatra izay tranga tamin'ny taona lasa iny banga ny fianarana dia nahemotra ho amin'ny volana aprily zao zany ny fandraisana ireo zanantsika andia iny izy iraka andia iraka amin'ity taona ity. Dia mampahiry azy ireo tsy firavana anatin'izao famaraparana ny fianarana izao. Fa dia manantitra ny fiaravanantsika rehetra ry havako amin'ny anaran'i Jesoa. Raha misy avy tonga avy lavitra ihany tazako ohatra misy fiaramanidina ihany izy isika ay atao lohato tazako fa miarahaba ny ovo
tonga soa eto Madagasikara, tonga soa eto Botatily, dia miarabanao anakatain'Andriamanitra indrindra mandritra ny fotoana mivahinina, efa ela ihany, efa tsy 20 taona, dia nefa misaoran'Andriamanitra fa tafahoana amin'ny fiangonana sy amin'ilay aman-dreny ity, dia mirahasoa indrindra mandritra ny fotoana mivahinina tompoko. Misy anankiray koa tsy sisiny azy hoay dia miarahaba nareo tonga soa ry ava ny masika koa ngetsy fa tokony asiana soratra kely le masika ihany raha indrindra ndrisy ny fotoana ivahinina hotain'Andriamanitra ndresy efa dosy rehefa pitsodrano andeha ho any Malaimbanty hitokana ny sekoly miaraka amin'ny foibe sy ny sodapart-tany any toerana sy ny vahoaka rehetra ny toerana mitsanganina rehetra izay andeha ho any Malaimbanty na ny mikasa aloha zany satria fikasana dorely mandrapiainka nareo izay voangataka permission hoe izay andeha dia apetraka amin'Andriamanitra mitsanganina ry avako 30 eo no manana fiangonana na kely indrindra eo vao 30 andeha hitokana ny sekoly any andeha anatrika ny fitokanana fanokanana ny mpitandrina anokana ny mpitandrina any atoerana itsika dia foibe mo manokana fa itsika tombon-drahara dia tsika hitsodrano zao rehefa malala ny hirana angatahana zanatsika teo tamin'ny raha tokotsofana andeha ataotsika hitsofananana anareo raika amin'ny 30 sy 700. Mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitry Jehova efa miposaka aminao fa indro ny aizina manarina amin'ny tany ary ny espity manarina amin'ny fireneny fa aminao kosa no mpisahan'i Jehova ary aminao no isehon'ny voninahy ary ny firenena manatona ny fahazavanao ary ny mpanjaka makeo amin'ny famirapiratany fiposahanao ivarasika tompo aozoranao zay fa ianao ny miasa fiasana ihany zay fitaovana ihany zay indraindray raha-matsiaro ho angady olondro tsy matapakahatra akory saingy anehono ny fahasoavanao sy ny fitiavanao dia velolora ao anatin'ny fanantenana saotra tompo fa tsy nijanonao fikasana miasa natao mikelezanaina nandritry ny taona maro tany Malaimbanty misaotra tompo fa tianao ny fiangonanao koa ankehitrindray zay by amin'ny fanokanana mpitandrina any atoerana by amin'ny fitokanana sekoly any atoerana dia ndretoreto iraky ny fiangonanao reto tatano sevebiny ho tonga somatsara avita ny andraikitra misaotra no ny amin'ireo fanohanana maro samihafa avy amin'ny fiangonana avy amin'ny kristiana ny isa tokantrano ny fikambanana ireo mpanohana maro samihafa ny asanao misaotra tompo natao tamin'ny fitiavany reny dia akasitrao tompo ary izay vita azy izahay no mena voninahitra fa ny anaranao ihany dia antrao reto mpanomponao andeha reto arovy any am-pandehany ny fifaliam-po sy fiadanam-po amin'izay rehetra atao amin'ny anarany Jesosy Kristy mpamonjy amen dia mitsodrano antsika rehetra izay andeha ho tsara mandroso ho tsara mivelona ho tantanany tompo dia mampamangy amin'ny Malaimbanty tena Andriamanitra danolosika eny ary afako ny araka ny vanatao dia miemotra le fotoana fionan'ny fisindan'ny katekomena fa misy fotoana mifanindry ava misy fotoana mifanindry amin'ny 17 febroary dia miemotra zany ny fisindantsika tsy avany amin'ny fiteketana ra-panao fa fotoana ny mpitandrina mihitsy mampifanindry azy
dia nefa le pitsony kory avako le pitsonytsika dia manao fiaraha-misakafo ho fitsofandrano ny mpiandraikidrara ny 20 febroary le pitson'io zany tompony raharara teo isika dia ny sabotsy koa ary isika dia miomana ny amin'ny fikarakarana zany raha teo ny sabotsy sika manomboka mikarakara zay azo karakaraina rehetra eny amin'ny espasy no misy teo akantsika iry aloha nosy ery fiarahana amin'ny sakafo dia fanaovana fitsofandrano zany andeha sotronono tsy fanaova velovakoky fitsofandrano andeha sotronono miaraka amin'ny kafe mahiry dia mba tongava ry avako tongeny fa mitratasy fanasana miparitakany any amintsika isam-batan'olona dia mba raiso ry avako malala fa marina teny tompo aoka iarafaly amin'izay mifaly tia fifaliany zany hoe andeha sotronono zany vita ny asa misy ohatry zany reny dia ny asa amin'ny fomba ataontsika hoe mahatondraikitra voalohany io fa ny asa amin'ny fiainan'ny olombelona tsy tapitra dia misodrano asika dia raiso ly avako zany taratasy fanasana izany amin'ny 20 volana febroary vitsivitsy any natao fanasana tsy gambany tsisy misy telonjato fisay fa tsara masamy mandray avy tsika ireo dia efa vita dia amin'ny 20 febroary zany ravana fiarahana amin'ny faly io dia ny 17 tsika dekona tsika fikambanana sampana dia efa mba mikarakara mampiaingo toerany iny avana no zany dia miemotra zany nareo katekomena faharoa dia ny katekomena raha ny tokony misy dia hoe amin'ny avrila zany vao miditra zay tokoa fa aleo miditra febroary any ny antony dia tsy nanova mihitsy ny fotoana fandraisana katekomena no isika fa mbola ny febroary any ka raha amin'ny volana marsy avrila nareo vao miditra dia lasa tsy ampy contenance no zany dia miditra ihany nareo amin'ny alahady tsy miova mihitsy amin'ny alahady fahefatra volana febroary zangeviteny manomboka amin'ity alahady volana febroary ty dia miditra ny katekomena alahady fahefatra amin'ny volana febroary tsy miova zay mandray patrefana samin'ny tompo sika ny alahady mahazatra fitsipika anatiny faharosy fahefatra iny dia efa miditra amin'ny promotion manaraka no zany dia miditra febroary ny promotion manaraka miaraka mianatra eo nareo fa tsy manina mihitsy zavatra miodina ngeny fampianarana lesina ngeny miodina dia le any amin'ny farany ray zany nanomboanao azy tsy manina mihitsy olana mihitsy tonga dia ny amin'ny lesina fahavalo amin'ny telopolo anao zany manomboka dia mitohy ihany no zany fa raha vao amin'ny avril nareo vao miditra nefa ho raisina amin'ny febroary amin'ny taonao avy dia tsy ampy kontinandro tsy ampy kontina lasa valovolana mianatra no zany dia izay rehetra hianatra katekomena amin'ity taon'ity dia manomboka amin'ny alahady fahefatra amin'ny febroary nisy nyteneneny hoe aprily fa tsy mety dia lasa amin'ny aprily indray zany raisiny nareo amin'ny heritaona nefa tsy mety satria fanapahakevitra hoe février febroary foana fandraisana patraiko nota fa no ny antony amena no tongatsika ny metsika an'io no zany dia mba hahatonga nareo raisina amin'ny febroary amin'ny 20 dia miditra mianatra zany amin'ny alahady fahefatra volana febroary dia mivikiviky mitondra baiboly ry avako fa tsy mianatra katekomena dia tsy mitondra baiboly fa mivikiviky mitondra baiboly tongava daholo mianatra zay ry avako ny fadaminana anatiny melohany farany dia mampahirantsika ry avako amin'ny asa miandro isa-tokantrano sy isaky ny fikambanana mahasoraandriamanitra vita somatsara ny fambolekazo omaly za ry avako tanandray tataka dia efa kivy mihitsy hoe tsy dia naniro ly isaka itsy marina tombatombana ihany fa betsaka ihany nandizy izy betsaka mihitsy satria ihany betsaka mihitsy ny naniry le azo eny abotiboty pilote votsy ny sasana eo misy lavabe azy nalisika itsy kely fa lavabe arabe mihitsy efa isy 500 metatra lavabe mihitsy tsotra n'andriamanitra tsika ry avana fa maniry ihany maniry mihitsy le azo novolena misy nefa avobe misy foifoy fa tsy za hoe mpambolena le azo eo dia hoe 20 isanjato mikajiko azy eo amin'ny 20 isanjato eo ny nanirina 5 isanjato tao anatin'izay 5 taona namboreny zay dia mety tena tsy namoly ohatra mibitsibitsika atao anaty kato feoan'ny feriretako ve manao hoe
fangaro zay rehetra afafy dia maniry tony raha ny tenin'Andriamanitra ny nafafy eto amin'ity fireneny ity misy vokatra 20,000 tsy ohatry izao Madagasikara fa mboatra nareo malagasy any ity tany ity ka zay nafafy tao dia 20,000 ka 20,000 koa rehefa raha tena betsaka izy raha tsy maningina mihitsy dia saorana manoka za misaotra manokana fa mety tanora ny mamboly azy fa ditiko mihitsy nandeha namboly azy voalohany andeha tongotra 7 kilometra moa Indian'ny Maria enina misy tsy ambolontsony zay fa disaka dia tamin'ity tena tanora daholo saotra riavako malava mahereza daholo amin'ny asa zay tanterahy reo somny fanatytsika ilay aravavaka sika tompoko mialohan'ny amakinany vakiteny Andriamanitra tonga eto amin'ny fotoana amakinany teninao sy ampitanany afatrao izahay ko meteza ianao ampitoetra ny fanahy masina mahery amin'ny mpanomponao izay apity izany ary ianao rerianina ampiteny azy araka ny sitraponao dia mbola ampitoetra ty anatinay tsirairay avy ihany koa ianao ahaizanay mandray izany no vatsym-panahy fa indrindra mba iainanay sy velomanay amin'ny teninao mitenena Jehova fa mihain'ny mpanomponao amen. Ny teny hovakiana dia hitantsika ao amin'ny bokin'ny filazantsara testamenta taloha Genesis 5:12 hitantsika ao amin'ny Genesis 5:12 ary ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaeniny Genesis 5:12 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaeniny rehefa izany dia hovakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Rehefa afaka izany dia tonga tamin'ny Abrahama ny tenin'i Jehova tamin'ny fahitana ka nanao hoe aza matahotra ry Abrahama izao no ampinganao sy valipity lehibe indrindra ho anao ary hoy Abrahama Jehova Tompo inona no omenao ahy fa izao mandroso fahaterana nefa tsy manan-janaka ary ny ho tompony ahy dia ilay Eliezer avy any Damaskosy ary ho keo Abrahama indro izao tsy nomenao farahandimby ka indro ny anankiray amin'ny ato tranoko no andova ahy ary indro ny tenin'i Jehova tonga taminy hoe tsy andovanao izany fa izay aterakao dia izy no andovanao dia nitondra azy nivoaka teo ivelan'ilay izy ka nanao hoe jereo angeny lanitra ka isao ny kitana raha mahay isa azy ianao dia hoy izy taminy ho tahaka izany ny taranakao ary nino an Jehova izy ka dia nisay no fahamarinany izany. Amen. Romanina 7:4 ka hatramin'ny 5:20 fa tsy lalàna fa fahamarinana ny finoana nazahoan'i Abrahama sy ny tarana ny teny fikasana ho mpandova izao ny tontolo izao fa raha izay amin'ny lalàna ny mpandova dia foana ny finoana ary efa tsy nitsinona ny teny fikasana fa ny lalàna mahatonga fahatezerana fa raha tsy misy lalàna dia tsy misy fandikan-dalàna koa finoana no andovana mba ho araka ny fahasoavana toy ny teny fikasana ho amin'ny taranaka rehetra tsy ho an'izay amin'ny lalàna ihany fa ho amin'izay amin'ny finoany Abrahama koa dia ilay razantsika rehetra araka ny voasoratra hoe nataoko iray ny firenena maro ianao teo anatrehan'izay ninoana dia Andriamanitra izay mamelona ny maty sy miantsony tsy misy toy ny misy ary na dia efa tsy misy nanantenana azy dia nanantena ihany izy ka nino mba ho ray ny firenena maro araka ny voalaza hoe ho tahaka izany ny taranakao ary satria tsy mba malemy finoana izy dia ny hevitra ny tenany izay efa ohatry ny maro sy ny fahafatesana ny kibony Sara ary tsy nianahanany amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy fa nampaherezin'ny finoana ka nanome voninahitra an'Andriamanitra ary natoky indrindra fa izay nolazainy dia hainy atao koa dia nisaina ny ho fahamarinana izany nefa tsy ho azy ihany no nanoratany fa nisaina ho azy izany fa ho antsika izay anisany izany koa dia isika izay mino ilay nanangana an' Jesosy tompontsika tany maty
izay nanolotra no fahadisoantsika ka natsangana indray ho fahamarinana antsika. Eo mpitsanganana no ny filazantsara araka ny Loka 5:1 ka hatramin'ny 20. Ary raha fanizina tany ny vahoaka mba hiain'ny ten'Andriamanitra dia nizana teo moro farihan'ny Genesareta Jesosy, ary nahita sambo kely toy ny zanona teo atsisin'ny farihy izy. Fa ny mpanarato efa niala tany ka nanasany aratony, ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izay an'i Simona izy, dia nangataka tany miataka kely amin'ny tany, dia nipetraka teo amin'ny sambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahatra ny teny Jesosy dia hoy izy tamin'ny Simona, mandrosoa amin'ny lalina, dia latsao ny aratonareo azona azy andrano. Fa Simona namaly ka nanao hoe, Tompoko, mandritry ny alina no efa nikelezana iaina, nefa tsy nahazo na inona na inona, kanefa noho ny teninao dia latsako ihany ny arato. Ary rehefa nataony izany dia nahazo azy andrano be dia be izy, ka efa nisy tritra ny aratony. Ary izy nanatsika ny namany izay teo amin'ny sambo kely avy mba ho avy hanampy azy, dia avy ireny ary nofeniny ny sambo kely roa ka efa saika nilentika. Ary rehefa hitan'ny Simona Petera izany dia niankoka tamin'ny tondry Jesosy izy ka nanao hoe, Tompoko, miala amiko fa olomeloko aho. Fa nitalanjony izy izay rehetra teo aminy no niaben'ny azan-drano izay azony. Ary toy izany koa Jakoba sy Jaona zanak'i Zebedio izay niombin-draharaha tamin'ny Simona. Dia hoy Jesosy tamin'ny Simona, aza matahotra hatramin'izao ankehitriny izao dia olona kosa no azonao. Ary rehefa niampiantsona ny sambo kely teo an-tanety izy dia nafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka an'i Jesosy. Ray masina sy ny ray fahamarina, teninao fahamarina. Amen. Firazan-tsaramasina araka ny Loka 5:1 no anakinantsika ny toriteny ny andiny voalohany ka hatramin'ny 11 izay saika ain'ny kristianina tsenjery ny fizotran'ny tantara, ary saika ain'ny kristianina tsenjery mihitsy aza ny antony nanoratan Loka ity tantara ity. Loka no mitantara fa nantsoin'Andriamanitra ho apôstôly Petera tamin'ny alalan'i Jesosy, ary dia nanao fahagagana tamin'ny alalan'ny arato izay nampiasaina Jesosy ka natonga ny Petera hiteny manao hoe, Tompoko, miala amiko fa olomeloka. Ary ny tenenan'ny Tompo manao hoe, hatramin'izao dia olona kosa no ho azonao. Fa raha mamaky ny tapany voalohany sika raha vako malala dia afaka mahatsiaro manokana amin'ity volana febroary ity, satria ny loahevitry ny perikeo fa dia mikasika ny tenin'Andriamanitra ny hoe mampiorona antsika amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra. Zay moa loahevitry ny mofinaina, loahevitry ny perikeo fa mandritra ny volana febroary. Ity volana febroary ity raha tsika no mahatsiaro manokana ny alahadin'ny baiboly, na ny alahady izay natokany fiangonana isaorana manokana n'Andriamanitra no ny fananana ny baiboly. Ary dia tandrify indrindra rehavako izao Loka 5:1 izao mikasika ny tenin'Andriamanitra. Mahatonga inona eo amin'ny fiainantsika moa ny tenin'Andriamanitra. Rehavako malala ny voalohany indrindra izay asehon'ity perikeo ity andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo ny asan'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika dia izao: ny tenin'Andriamanitra no na ny fiainonan'ny tenin'Andriamanitra no voalohany indrindra tokony fahazavana sy aina ho antsika.
maika ao amin'ny fiainan'ny olombelona, maika amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra. Misy lahara-pahamehana maro samihafa ry havana ao amin'ny fiainan'ny olombelona. Aza donoina fa ny antsoina hoe tontolon'andro amintsika dia fanapahan-kevitra isan'andro. Raha ohatra ka mijery ny fiainanao ianao dia antotana fanapahan-kevitra isan'andro ny fiainana. Isan'andro tsika no misafidy, isan'andro tsika no manapa-kevitra. Mety sao atsaitsika fotsiny ny safidy isika, fa tena misy safidy isan'andro ry havako. Ataotsika na ny akanjotsika fotsiny ihany azy, na ny sakafo raisitsika fotsiny ihany ary, ny lalana ao alehantsika, izay rehetra ataotsika dia misy safidy mandrakariva. Ary ao anatin'ireny safidy ireny dia misy lahara-pahamehana izay ataotsika hoe ity no ataoko aloha, na ity ampandeferiko, na ity tsy ataoko, na ity andrasako. Misy lahara-pahamehana maro samihafa. Dia ny soratra masina eto fiavako malala dia manazava fa ny maika amin'Andriamanitra indrindra dia ny fiainona ny tenin'Andriamanitra. Ny maika indrindra izay tokony ho lahara-pahamehana indrindra dia ny fiainona ny tenin'Andriamanitra. Fantatry Jesosy tsara ny zavatra ataony satria fantany fa efatry ny alina ro mpanarato ireo no tsy nahazo ninninna, fa ny fanizana ny vahoaka. Dia ninona ny lahara-pahamehana tamin'i Jesosy? Hoy ny filazan'i Luka azy manao hoe dia nampianatra ny vahoaka izy. Andininy fahatelo. Ny zava-dehibe voalohany ravako malala tokony ataon'ny mpino lahara-pahamehana dia ny tenin'Andriamanitra. Remaka Luka moa sarotiny mihitsy amin'ny tenin'Andriamanitra. Sarotiny amin'ny soratra, amin'ny teny, satria Luka dia avaram-pianarana, Luka dia dokotera, Luka dia nibeazina atao anatina kolotsaina Grika, dia manao zava-dehibe ny soratra masina ho fahalalana sy ho fiainana izy. Ka tena fitatery Luka mihitsy ny hoe zava-dehibe ny soratra masina. Indray maka Jesosy ny vahiny tao atokantrano Marta sy Maria ary Lazarosy tany Betania. Ary dia Marta sy Maria no todon'ny tompo zany tao atokantrano. Dia nisy safidy anankiroa teo izay tsy afaka toetrany olombelona mihitsy. Marta dia niazakazaka nikarakara sakafo ho an'i Jesosy tahaka ny fanaon'ny olona mahalala fomba rehetra, tahaka ny fanaon'ny olona mandray vahiny rehetra, tahaka ny fanaon'ny olona mahafantatra ny tokony atao rehefa misy vahiny, dia nikarakara sakafo Marta. Maria kosa dia nipetraka teo tongotr'i Jesosy niaino ny tenin'Andriamanitra hoy Luka. Ary dia menimenina tamin'ny Marta, tamin'ny Jesosy. Marta manao hoe Jesosy ohatrany tsy mety kosa ny ataon'ny Maria. Fantatrao fa mba sambany ianao mba tonga ato trano, reraka ianao, vizaka ianao, zato mikarakara lasopy sa mikarakara dite sa kafe ho anao. Izy kosa jere mipetraka eo tongotrao, ary ianao koa ara lozanao miresaka aminy eo ihany. Izy ianao fantatra fanaona. Dia namaly Jesosy niteny tamin'ny Marta manao hoe be rena loatra ianao e. Tsy hoe tsy mety akory ny ataonao, fa mahaiza manao lahara-pahamehana. Maro ahina loatra ianao, ary raha mandahatra ny lahara-pahamehana ianao dia izao atombohy amin'ny fiainona ny tenin'Andriamanitra. Ny hoe tenin'Andriamanitra ianona ry havako malala dia tsy hoe tenin'Andriamanitra ianona ka ho tonga atota-pahalalana fotsiny, fa ny dikany hoe miaino ny soratra masina dia mankatò. Raha ohatra zany ianao ka miaino ny tenin'Andriamanitra, ka rehefa avy niaino ny tenin'Andriamanitra ianao dia ny zavatra rehetra izay ataonao dia ataonao mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny hoe miaino amin'ny soratra masina dia mankatò ny heviny. Ka izay rehetra atao zany dia ampifandraisina na atao mifanaraka amin'ilay tenin'Andriamanitra. Izany dia eto Jesosy zany dia manome lahara-pahamehana ry havako malala amintsika kristianina, amin'ny olombelona manao hoe ataovo lahara-pahamehana ny fiainona ao anaty fonoteny miaraka amin'izay ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Raha miteny hoe tenin'Andriamanitra isika ry havako malala dia aza atao hoe ilay boky vakina ry soratra masina fampirantanantsika io tsy izay ihany. Io fa ny tena fiainana azy mihitsy, ny tena fiainana azy mihitsy ry havako, tena iainana ve ilay tenin'Andriamanitra. Fantratray vokatry ny ataontsika hoe io fahadisoany ataontsika hoe ny tany miteny frantsay maro dia ny fampisarahana ny fiainana andavanandro amin'ny finoana. Satria tsy inona ny fotom-pisainana noentin'ny tany Frantsa ny tao 1920
dia nampisaraka mihitsy no hoe aleo samy hafa mihitsy ny hoe ity fivavahana dia ity asa iny mety ho marina zany amin'ny lafiny anankiray fa ny akon'izay dia izao nanjary miavaka mihitsy ny hoe rehefa fivavahana dia amin'ny fiangonana zany dia fanahy zany ary rehefa fanahy tsisy hidiran'ny nofo zany tsisy hidiran'ny fahalalany zany ary dia nisaraka tahak'izay mihitsy ary vokatray dia izao lasa nanefy olona tsy dia tena manao zava-dehibe ny fivavahana rehefa nienana nandritry ny 100 taona mahery zay toe-tsaina hoe ny fianarana zany amin'ny fanjakana ny ny toroteny iny fampianarana any fiangonana ary ny fiangonana aza dia misy fotoana hoe tsy mahazo mitoroteny eny an-dalambe zany nareo tsy mahazo mitoroteny eny an-tsena zany nareo tsy mahazo ao anatin'ny sekoly ao anatin'ny fiangonana io ihany nareo no mitoroteny na mampianatra ny vahoaka ary dia vokatra zany dia raha antsika mahafantatra hoe afaka malala everin'ny olona fa safidy ary everin'ny olona fa hoe tsy maiky aza ny fiainana kristiana ary na dia ny kristianina dia mbola tratrana zay fahalemendra ihany manao hoe ansy tena lafiny ala-panahy ihany zany tsy hoe mivavaka zany raha mitendry afaka malala satria hoe mivavaka amin'ny testamenta taloha dia asa ny dikany hoe mivavaka raha miteny hoe mivavaka dia asa ary raha miteny hoe asa dia fivavahana fa itsika kehitriny mampisaraka azy tsika tsy miteny akory hoe inona ny diso na inona ny marina fa refeso amin'ny vokatra fotsiny ihany refeso amin'ny vokatry ny fiarahamonina betsaka ny olona mahafantatra soratra masina eny amin'ny taxi be ny soratra hoe Jehova mpiandry hafa izao mangalatra prioritera ihany izy misoratra ety amin'ny taxi be ny tompo tsy maninona nkera soratanao eny fa zao tena iainana ve le izy tena iainana ve lay soratra masina lay tenin'Andriamanitra zany koa nysoratra dia efa fanandray lay soratra fa hoe tena iaino lay soratra masina tena iainanao ve lay hoe za kristianina tsy ao am-piangonana ihany tsy ao am-piangonana ihany no ampatarana maha-kristianina fa any am-piasana indrindrindrindra amin'ny toerana rehetra izay misy dia mijoro vavolombelona tsy voatery hoe hitonona hoe za mpiandry za diakona tsy voatery ho zany fa fantatry ny olona no ny fanahy ao anatinao dia fantatry ny olona ihany fa hoe kristianina ianao fantatry ny olona ihany fa miaina ny tenin'Andriamanitra ianao amin'ny fitantanana io amin'ny lafin-javatra maro samihafa zahainantsika raha mijery ny fiarahamonina kehitriny tsika ravako malala mijery na dia Facebook na kristianina fotsiny azy ray misy kristianina afenina mafelily anarana ao anatin'ilay Facebook mba hahafahana milaza zay tiana lazaina rehefa avy eo hoe tsy tiana fa maninona ny tsotsopo Andriamanitra ke mahita foana hoe enao io fa inona no antrana fenana mahafeny eo kalizy ke pastera dia aza manao rehefa zany aza manao rehefa iny miantrana fenanao azy iny hoina tsotsopo fa rahay fantatry ny olona ihany ialina nge io dia manjary lasa tsy fiteny mandrakariva manao hoe rehefa ny olona miovaova numéro na telefona mandrakariva mampieritreritra miova adresina ino ty izy teo isaky ny mety za mampieritreritra fa maninona ny tsitsopo maninona kalizy ke zao fa maninona ny tsitsopo amin'ny fiainana maninona ny tsy madio fo na hoana tsy matoky ny soratra masina io fa ndraindray dia misy aza dia tena ahafahana teny zay tiana lazaina ndraindray amin'ny fanaratsiana ao anatin'io dia mitovy amin'ny zanak'izao tontolo zao ihany nefa mpandraifana za mitombo na ny fifandraisana amin'ny namany io na miteny aloako ny vavy na ny ampiasana dia mitovy amin'ny zanak'izao tontolo zao sady mpingitry dava tsy haitsona mitovy amin'ny zanak'izao tontolo zao ihany zanatry afako malala eto Andriamanitra dia mitona ny kristianina manao hoe ataovy zava-dehibe ny tenin'Andriamanitra ho vokatra ho ateraka io fotsiny rehefa avy eo ny zavatra rehetra io tsy amin'ny lafiny hoe inona ihany amin'ny fiainanao ihany fa tena hatramin'ny fandraharana mihitsy ary ataovy ho zava-dehibe zany hoe hatramin'ny fitadiavanao ataovy ho fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra zay nge ny olana hoe olana fitadiavana ingeo resahana eto tsy olana ra-panahy mihitsy ny resahana voalohany eo fa teny ekonomia aza donona fa mpandrahara petery manana samby maromaro izy zay mahatonga liketo miteny hoe ny anankiray tamin'izay any Simona
Simona zany tena ataovy eo opérateur économique mihitsy, mahana sampy kely maromaro izy, dia ny anankiray tamin'io no midiran'i Jesoa ataovy hoe mahana sprinter efatra izy ohatroatra zany. Zany hoe tena mpandraraha mihitsy Petera, fa tsy hoe olon-tsotra koa mety tambany vohatra izy, fa zao olona nanana fivelomana araka ny tokony ho izy. Dia ny anankiray tamin'io no midiran'i Jesoa olo io. Zany hoe Jesoa niditra nitsehatra mihitsy tao amin'ity fandraharan'ny Petera ity, ary nanazava hoe tena ataovy mifanaraka amin'ny soratra masina ny fomba fitantananao raharaha, dia ho hitanao ny vokatra. Ataovy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fitantananao raharaha. Ray maka ravako malala ao amin'ny soratra masina misy tahaka zany, hitantsika amin'ny tantaran'i Davida, hitantsika amin'ny tantarany Abraham. Rehefa miditra ntsehatra ao anatin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra, dia miova ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainana. Ataovy zava-dehibe ary afaka malala ny fiainanao ny tenin'Andriamanitra. Aza atao fahalalana zany zay ihany, zay eo. Fa tena iainy mihitsy dia mametraha fanontaniana hoe ahoana tompo no andaminako ny fotoanako. Fanaraka amin'ny sitraponao ve zao zavatra ataoko zao anio? Mba tiako hoe fanaraka amin'ny sitraponao ny programako androany tontolony andro, dia izay iangana. Fa ny faharoa avako malala, rehefa tonga ny lara-pamena zany ka ny sitrapon'Andriamanitra mandeha voalohany, dia avy niainy ny tenin'Andriamanitra ary avy nampianatra Jesoa, dia hitodika amin'ny Petera amin'izay izy, na Simona Petera. Dia rehefa nitsahatra ny teny izy dia nitodika tany amin'ity mpanarato izay nindramany Jesoa mopindrana mandrakariva. Jesoa aty amin'izao tontolo izao dia nindrana izy, nindraminy sambon'ny Petera, nindraminy kibon'ny Maria, nindraminy tao Kapernaum, nindraminy daholo ny zavatra rehetra tsy mivahiny izy. Dia rehefa tonga tao amin'ity olona napindrana sambo kely izy, dia izy manao hoe izy kosa nefa pindrana mahatoky a. Dia hoy izy tamin'ny Simona manao hoe mansoa any amin'ny lalina dia alatsao ny aratonareo azona azy andrano. Dia tonga Petera be fahamalina, zay moa Petera be loha mandrakariva dia be fahamalina, nefa avakeo avy niaino ny fampianarana. Io Petera manao hoe fa ahoana koa ty ataonao tsy rehefa avy taingina ny sambo kely dia mipetraka amin'izay fa natry, fa tsy efatry ny alina ve zay efa eo firy taona nanaovanay an'io, zay mpanarato hainay io. Dia namaly Petera hoe efatry ny alina nikelezana iaina nefa tsy nahazo na inona na inona. Dia kanefa noho ny teninao, zany hoe noho ilay fampianaranao teo sy noho izao teninao zay alatsao ihany, eny dia atao azy zany, tsy resy lahatra Petera. Zay mahatonga amin'ny Petera manao hoe tompo miala amiko fa olomeloko. Ary dia ny ako ny riavako malala dia nitondra vokatra. Tsy misy fiainana mpanompon'Andriamanitra riavako ka manaraka ny tenin'Andriamanitra ka tsy mahavokatra. Ny antony zany, hanarahantsika ny tenin'Andriamanitra riavako dia mba hampahavokatra ny asantsika. Sotra fotsiny riavako malala, ny fandraharana manaraka ny sitrapon'Andriamanitra, ny fiainana manaraka ny tenin'Andriamanitra dia mahavokatra. Tsy misy zavatra hafa fa équation tsotra kely zany, fampimirana tsotra kely, tenin'Andriamanitra midika fahavokarana. Tsotra be araka lioka. Arao ny sitrapon'Andriamanitra, arao ny tenin'Andriamanitra. Rehefa miteny hoe arahana ny tenin'Andriamanitra tsy midika ke zany hoe andeha zany dia forana daholo ny lalàna rehetra ka dia andeha atao ohatra hoe ohatra lalàna tahaka ny sanatry ohatra ny ataon'ny Islam, tsy izay loatra nge dikany. Fa le hoe le tenin'Andriamanitra, le toe-panay, lay sotoavina lay tenin'Andriamanitra ny ainanao ve ao anatin'ny fiainana isan'andro. Io tsy voatery atao rabaky teniny hoe andaovanao soratana fahafolo karena dia ity tsy dia zay ohatr'izay loatra, zay faharesendahatra, fa tsy dia zay tsipria loatr'izay loatra, fa le tena toe-panahy mihitsy
ny tantananao hoe manaja ny fahamarinana avy eo ao anatin'ilay fitantananao isan'andronao, mba hitao ao anatin'ny fitantananao ve ny fitiavana, hitao anatin'ilay fitantananao ve ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, hitao anatin'ny fitantananao ny fiainanao ve ny fikatsahana ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy alahady ny andro mbola iny misokatra ihany, na tsisy fanajana sabata, tsisy fanajana ny andro alahady, tsisy fanajana ny ain'ny olona, tsisy fanajana ny fananan'ny olona, tsisy fanajana zay rehetra mety tokony mena ny mpiasa, tokony mena ny mpiarabelona sy ny sisa rehetra. Afaka malala ny fanajan'ny olona ny tenin'Andriamanitra io tenenin'ny tompo hoe noho ny amin'ny teninao. Afaka malala raha mijery ny fiainana ankehitriny tsika dia manalavitra tsy kelikely ny tenin'Andriamanitra ny fiainan'ny olombelona, manalavitra tsy kelikely ny tenin'Andriamanitra ny fitantana, ny asa. Dia indraindray lasa ny filozofia sy ny fahendreny zao tontolo zao no mibaiko ny fiainan'ny olombelona, tsy mifanaraka intsony amin'ilay tenin'Andriamanitra. So nkely avako malala ny olombelona dia nisy nahary zay aza tonono, zao rehetra ao dia nisy nahary, ty tany ty zay rehetra ao amin'izany nisy nahary, dia Andriamanitra ny nahary azy. Dia ao anatin'io tany io zany sa zay rehetra iainana eto dia nasian'Andriamanitra loa na lalàna mitondra azy. Misy amin'izany zao tontolo zao. Dia ny dikany mianatra amin'ny tenin'Andriamanitra ianao zany dia zao mametra-panontaniana amin'Andriamanitra hoe ahoana ny tantanako nyty zavatra ty Andriamanitra, mifanaraka amin'le lalàna ve, le loi ve, le principe ve, fotokivotra nanaovanao zao tontolo zao ve. Fa raha ohatra ka le zavatra hitondrako an'ilay raharaha mifanohatra amin'le lalàna nanaovan'Andriamanitra azy dia tsy mahavokatra, tsy mety. Alaitsaritsainao hoe nanaovan'Andriamanitra ny lalàna ny maha-olombelona ny olombelona ohatra dia amin'ny atoandro izy miasa, amin'ny alina izy miala sasatra. Zay le loa, zay le lalàna mazava tsara ny soratra masina. Dia rehefa manao fandaharana asa ianao zany dia avadio ary hoe zao ry fiainantsika menakavy ato tsika ny alina ray manontolo miasa, fa ny atoandro kosa tsika rehetra dia mibonoka ko ety matory. Dia alaitsaretsaina inona no vokatra, inona no vokatra, satria efa misy lalàna napetrak'Andriamanitra ao anatiny zava-boary io, ao anaty dia nidikany hoe miainana ny tenin'Andriamanitra. Tsy hoe le fiainana ny tenin'Andriamanitra ke tsy hoe mampalahelo Andriamanitra dia andao iainana ny teniny, tena mampalahelo kosa aloha Jesosy fa andao iainana ny teniny. Tsy anengeny olona le eny malahelo izy rehefa tsy hainanao ny teniny, fa ny antony anomezana an'le teniny inge ho mahasoa anao ho anao inge io teny. Izay mahatonga an' Jesosy ny teny tamin'ny Petera hoe alatsao amin'ny lalina le izy dia araoty fa zay no mahasoa anao. Zany hoe raha manaraka ilay tenin'Andriamanitra inge ianao, tsy ho an'Andriamanitra voalohany fa ala izy manaraka ny tenin'Andriamanitra ianao, fa izao tena ho anao mihitsy io. Zany hoe rehefa alahanao ilay lalàna dia mandeha tsara ny fiainana, tsara ny fiainana. Na ny fanabeazana ohatra, ny fanabeazana jereo tsara ny fanabeazana, tsika rehetra moa iny mitsotra lida ohatra raisina fa mitoekarena azo raisana ohatra ahoana ny fijerin'Andriamanitra mitsony hoe toekarena, ahoana ny fijerin'Andriamanitra amin'ny politika, be dia be ny ohatra masina manazava an'izany baiboly anke fiainany. Jereo fa ny fanabeazana ohatra, ny fanabeazana ny soratra masina dia manomboka ao atokantrano. Zay ny azy, zay ny lalàna ny fanabeazana ny soratra masina. Fa ny apetrakintsika ho lalàna ankehitriny dia tsy zany tsony. Hotsika manao hoe antsy tsy zany fianarana any an-tsekoly nga mianatra, any nga mianatra ny fianarana tsotra, aty atokantrano koa sika avokizana tsara mihitsy. Aty mihinana pizza, soupe chinoise, misao, inandrera riva, zay rehetra aty an-trano zany dia toerana fisakafoanana sy fijerena tele fotsiny. Any am-pianarana ny toerana fianarana. Raha tsy mahay zanako dia ianao kinana karamanao, zay efa mandosa raha-pianarana ohatriny isa-bolana dia anjaranao mampianatra azy. Aty am-piangonana fianarana sekoly alahady dia zay nitondrantsika azy. Any ray aman-dreny ankehitriny ka tsy manam-potoana hitezana intsony izy dia jereo tsara fa tsy zay engeny lalàn'Andriamanitra. Dia gaga venao raha ohatra ka very maridalana ny olona, very zararay ara tsy ampy ilay zavatra raisiny. Any atokantrano tokony ho feno ny zavatra raisiny, sady mandray sakafo tsara izy no mandray lesona sekoly alahady sy fampianarana ihany izy amin'ny dadasineny ara-panahy io, nefa koa mandray toromarika izy ara-pahalalana.
any an-tsekoly dia tahak'izay ko any an-tsekoly tokony misy toromarika ara-panahy na dia atao reo tsy amin'ny lafiny raha-pivavahana tahaka ny rehetra aza fa tokony misy hoe modely manome zavatra ara-panahy ho azy ara-pahalalana ho azy amin'ny zavatra rehetra io ohatsika manao hoe rehefa tsy arahantsika lay lalàna lay planina na lay fitikevitra ny tondran'andriamanitra zao tontolo zao dia mazava ho azy jereo ny tontolo iaina efa mipetraka andriamanitra kely lamina rehetra izao any politika tondranareo any zavatra rehetra ty zany nahary azy dia za andriamanitra nahary azy dia misy zavatra ohatr'izao mba arahanareo dia milaminareo za ingindrisy fa tsy zay ny arahan'olombelona dia gaga venao raha ohatra ka ohatr'izao izy tsy manderaka zay tokony izy ny fiadanam-pony simba ny fiarahamonina simba satria tsy arahan'ilay tenin'andriamanitra Jesosy rehetra malala raha miteny amin'ny Petera manao hoe halatsao amin'ny lalina ny aratinao dia rono heviny mahasoanao za fa ny faharoa dia zao koa ny tenin'andriamanitra tsy mahatonga antsika olona malay azony Jesosy natao tsara mihitsy ny teny manao hoe ataovy marivorivo dia mahazo hoe fanasain'i Jesosy na ndatsaka tamin'ny lalina rehefa koa malala ny tenin'andriamanitra arahantsika fa ny tenin'andriamanitra tsy mampalaina antsika ny tenin'andriamanitra tsy mampahalaina antsika mety nyvariana ihany tsika rehefa mijery ny kabeazany olona amin'ny testamenta taloha fa nireo amin'ny testamenta taloha rehefa tsy kamo za miasa be tenin'andriamanitra dia miasa ary misohatra masina dia tsy misaraka ny asa sy ny fivavaka no zany dia zao ry havako amin'ny lahara-pahamehana ataonao dia aza mieritreritra mihitsy aloha ny hoe andriamanitra dia tsy tiany olona miasa na hoe mampanara-pony kamo fa azon'andriamanitra ataona ny metrondro any Petera na tsy nanao ninoninona ary izy fa nasain'andriamanitra nampiasa ny fanomezam-pahasoavana izy inona ny fanomezam-pahasoavany mpanarato rehefa mamelona anao andriamanitra dia izao amin'ny fanomezam-pahasoavana nomeninao ihany io ny hitahiny anao mpanjaitra ianao dia io ny hitahiny anao fa aza mivalitra mosokasa io fanomezam-pahasoavana sy talenta nomen'andriamanitra anao io no hitahiny anao fahafataro tsara inona re io no mampiadana anao io fanomezam-pahasoavana nomen'andriamanitra anao io no mampiadana anao ny olana dia zao rehefa koa malala ndradray mijery ny fanomezam-pahasoavana ny hafa isika dia mandrefy manao hoe satria raha anina manan-karena ny fanomezam-pahasoavana mena azy iny dia andeha koa mba hanao an'iny mba hampanankarena ka tsy le arena ngeny mahasambatra nga zany mahasambatra misy sambatra ao anatin'izany satria fanomezam-pahasoavana nomen'andriamanitra azy ny manan-karena fa misy tsy manan-karena fa ny fanomezam-pahasoavana nomen'andriamanitra azy ao sambatra misy ny men'andriamanitra nataon'andriamanitra hanan-karena mihitsy azatonondro zany baiboly miteny manao hoe andriamanitra no mampanankarena nisy dia zokoa mety mampantra no zany tsy ny manan-karena ny mahantra ny olana tsy zay ny olana aza mieritreritra zany mihitsy ianao fa misy ny olana natsoin'andriamanitra hanan-karena tsy maninony zany tsy Abrahama nanan-karena fa tsy midika mihitsy rehefa tsy manan-karena anao dia tsy sambatra tsy zany ka hain'andriamanitra ny mahasambatra anao zao fotsiny teozako hoe fotsiny fa zao ny marina amin'ny taona rehetra andriamanitra miantoka anao sy mamelona anao ary manome anao zay sahaza ho anao izay sahaza ho anao zay zava-dehibe zay tsy mahatonga anao afa-baraka tsy mahatonga anao katimi sahaza ho anao tsisy andriamanitra niantso izany anao katimi zany sanatry tsisy azany ao anaty soatra masina marina fa mampahantra izy fa zay mamarina ny tenin'ny Calvin manao hoe tsy ny olona rehetra ke nataon'andriamanitra mahantra fa misy nataon'andriamanitra mahantra ihany eo mba hitsarana fotsiny ny manan-karena fa ny akapobe ny fiainan'ny olona dia zao ny soratra masina andriamanitra mamelona azy andriamanitra mikarakara azy dia mino andriamanitra zay sahaza anao foana ianao ny sahaza anao mety be dehibe amin'ny fijeren'ny olona azy zay zany ny sahaza midika teny hoe sahaza dia io tenen'ny lioko io izay mahatonga anao manome voninahitra an'andriamanitra jereo tsara fa feno ange le sambo kely saika letika mihitsy le sambo kely zay sahaza ny Petera azonao salatsana hoe zany mbola tsy nisy oatra zany saika letika ny sambo kely ny Petera zay sahaza ny Petera ko malala ny sahaza azy samy manana ny sahaza azy ny olona fa izao ny marodefy ahafantarana fa sahaza le izy dia izy mahatonga anao miteny tahaka amin'ny Petera hoe tompoko miala amiko zany hoe sahaza ho anao le izy rehefa mahatonga anao iorom-paka bebe kokoa ao amin'andriamanitra
fa tsy saza ho anao le izy raha mahatoganao manalavitra an'Andriamanitra. Raha hoe no nanankareny no liny dia lasa niavinavina be, tsy saza izy zay. Na hoe no ny tafa, zay moa fiteninareo tanora azy, no ny tafa be izy dia zao tsy niantona tsony, noho izao dia tsy saza izy zany, tsy zakany zany ilay izy, tsy zakany ilay fahasoavana, tsy zakany ilay fitahina. Fa ny olona rehefa sahaza izy dia zao na inona betsaka ny zavatra eo aminy, na inona kely ny zavatra eo aminy, dia izy manome voninahitra mandrakariva. Sahaza izy zay, zakanao tsara izy zay, zakanao tsara ilay fitahina sy ilay toerana omenanao rehefa tsy mampireharehanao, rehefa tsy mahatonga anao manambanina amin'ny tsara ny madinika na manaratsy ny hafa, zakanao tsara zany. Jereo tsara ny Petera, raha ohatra fely be ny sambo kely, fa inona ny vokatra? Vao mankizina natona an'Andriamanitra. Dio Jesoa taminy manao hoe ataoko mpaharatony. Zaza tsara ny Petera. Zany ny avako malala. Aza miteny manao hoe zana hoana ny Andriamanitra ny dia kely, fa raha anina mahazo be, fatary tsara fa sahaza ihany no omen'Andriamanitra. Ary aleo mangataka aminy hoe zay sahaza omen'Andriamanitra. Aza mitsiritra ny hafa mihitsy, tsy zay ny zava-dehibe, fa zay sahaza no hainy angatahana amin'Andriamanitra. Zay mahatonga le vavaka ataontsika hoe omeo anay an'io ny sahaza ho anay an'io Andriamanitra. Dika ny teny hanina sahaza, na akanjo, na kiraro, na lokomeny io. Zany tianao mangataha. Ka ahoana nga mahazo manao lokomeny? Eny zao za manao masaka dia tsy. Fa zay sahazanao angatao zokonao ange Jesoa rainao ange Andriamanitra. Inona no olana mbezaka amin'Andriamanitra? Hajao fotsiny sitrapon'Andriamanitra, hajao ny tian'Andriamanitra atao, dia mangataha amin'Andriamanitra. Mba zavatra zao mba tiako sahaza. Fa rehefa mahasoanao omen'Andriamanitra, rehefa sahazanao omen'Andriamanitra, Andriamanitra tsy ratsy fanahy zany, fa zay sahaza omeny. Fa raha ndriavako malala, io tsika manao hoe rehefa voalahatra tsara ny lahara-pahamenaka ny tenin'Andriamanitra, ary tsy olona malaina, tsy olona kamo, fa mapiatra ny tenin'Andriamanitra, tsy be famaliana amin'Andriamanitra, fa manaraka zay tian'Andriamanitra mpanaraha vokatry ny fiainona, dia zao ry avako malala andraikitra rehefa aveo fiovampiaina. Ho Jesoa tamin'ny Petera manao hoe manomboka zao dia olona kosa no azonao, olona kosa no azonao. Avako malala ny tenin'Andriamanitra inotsika manova ny toetsaitsika sy ny toe-potsika, fa ny tenin'Andriamanitra inotsika koa maniraka atsika hiasa ho fiasana am-pelatanan'Andriamanitra. Nahoana ry avako malala, io ka dia resy lahatra fa ny filazantsara dia toriny, fa tsy iainana ihany, iainana iny mazava ho azy, isan'ny fitoriana zany. Fa lio ka dia isan'ny manome toerana mihitsy manao hoe ny mpanompon'Andriamanitra rehetra zay mandray zay nandre ny filazantsara dia tokony hizara ny filazantsara, hitory ny filazantsara. Ny atotanisany avako malala eto Madagasikara dia azo lazaina hoe mitombo ny kristianina, mitombo. Fa mitombo ny kristianina satria zanaky ny kristianina iny eo. Fa raha tena jerenao dia izao mbola lavitra ny fitorian'ny filazantsara eto Madagasikara, mbola lavitra. Na dia miainga misy amin'ny baiboly fotsiny ihany aza dia hitanao fa mbola lavitra ny fitoriana. Roanjato taona zany zao ny natokava'ny London Missionary Society tonga teto, ny LMS. Azonao saretsaina ve zany olona nitoro filazantsara teto zany? David Jones ange izay resahany io 2 taona ny tonga teto. Azonao saretsaina ve zany tovolahy zany 2 taona miala avany Angletera akaty Madagasikara, akizy 2 taona. Sao dia veleo rangaby ohatra amin'ny paster Thomas Bevanina zokiny, zokiny amin'ny taona 3 taona. Azonao saretsaina zany hoe rola tovolahy kely rola miainga avany amin'ny 4 kilometatra hitory filazantsara ty aminao firenena tsy fatany akory, ary miainga any Maorisy ary izy mandalo Maorisy. Dia mbola zao ndrery manao hoe manaikitr'olona leo eo raha malagasy reo mihinan'olona leo, mbola zany kely anaty taratasy ho anaty rapora. Hoe tena zay dia ty dia nikivin'ny olona manao hoe mihinan'olona, mahandr'olona, manaikitr'olona amin'ny malagasy. Avako malala, arenao mba ahoana, arenao mba ahoana amin'ny piraitan'ny razana aminao ny olona zany any amin'ny 100 taona aloha atsika mahavita an'izany, itsika amin'izao andro ankehitriny izao
inona no aratono, inona no mbola aratonao amin'izao andraikitriny zao. Miavako malalo, mila mieritreritra sika kristianina, ila mieritreritra mihitsy aiza ny finoko amin'izao andro zao. Nahatonga olona Kristy firy ahy teo amin'ny fiainako. Any angetra hoe fanisana euro sy dolara be nefa ny fanjakan'Andriamanitra hoe nahangona firy ary aho, nahangona volamena firy, nahangona volafotsy firy, nahangona trano firy. Tsy zany ke ny ampamokany, fa io nahatonga olona ho an'i Kristy firy ary aho tamin'ny alalan'ny asako. Mba nahavita manahoana ary aho, fa hoy ny tompo manao hoe any dia hiteny rehefa aveo any aparany any, hiteny hoe fantatra ianao dia teny hoe tsy mahafantatra anao zany aho. Miavako malalo, ny olona tany alohanao 100 taona ny alohanao, 100 taona ny alohanao nahavita nandao mipiray tany razana tany. Zany Tomasy Tevany zany kiraika amin'ny 20 taona maty teto ny vadiny, maty teto ny zanany, maty teto Madagasikara ange. Zaza raika toko hoe zaza mihitsy satria za efantitra, raika amin'ny 20 taona maty taty ny vadiny, maty taty ny zanany. Zany Tomasy Tevany zany maty taty ny tenany, maty teto ny vadiny, maty teto ny zanany. Zany angetra hoe maty ela be koa, zahatra ao anatin'ny rovono tonga dia tapitra noho ny amin'ny filazantsara. Ary tsika ry havako malala, tsika ry havako malala, engany ry havako malala ho takatrao fa zay rehetra mandreny tenin'Andriamanitra dia afaka ametraka dia amaly fanontaniana amin'ny tompo manao hoe tompo inona ny tianao ataonay, dia hoe ny tompo manao hoe noritsaha amin'ny lala amin'ny asan'Andriamanitra. Matoki fa omen'Andriamanitra aminao zay tian'Andriamanitra, zay mahasoso, zay mahasambatra anao, fa andao zatsisy ary raha ny sitrapon'Andriamanitra, ataovy ny fanomponao sy ny fiainanao fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia aza mba kristianina meny ivelambelany, velambelany asa zatrazatra zany tiavako malala kristianina. Inona kristianina ivelambelany? Lay tsy mirotsaka tsehatra fa tena mitsaha mihitsy atrehatra. Rehefa atao ty maha kristianina ty dia atao amin'ny fiainana manontolo mihitsy, atao hatramin'ny farany. Mirotsary avako malala azay ny velambelany iny fa mitsaha amin'ny lalina ianao. Za Andriamanitra misy ianao alao zay hijanona ho kristianina tsotra, dia ahaka zay kristianina nga misy toerana ho an'ny kristianina tsotra zany ihany, kristianina toerana ho an'ny miny rehetra ny any. Zany dia zao morotsary avako malala idira sampana, iny sampana izy tsahano ange rehefa tonga ny zanapatra. Dia tsika malagasy moa zao ankehitriny dia mahatratra n'ity solotena lavy ity, dia lasa solotena tolo mivory, dia solotena am-piangonana, solotena am-piangonana. Ary dia rahay na dia efa fivoriana fikambana zanapa efa misy solotena e, efa misy solotena e, nga ny an-danitra solotena miditra. Sy solotena dia makany an-danitra fa tsika menakava dia aza solotena lava fa mandraisa ndraikitra riavana. Io volo io foana tenen'ny toko tamin'ny tetera, io fandraharahana io foana, io olana mandrakariva amintsika. Fitadiavana, ny arato, ny trondro, ny tombonao hoe mekonao re zany, fa mba mitsary amin'ny lalina na mba jereo le olona nona any tsy mba jereo le tanora, jereo omazy mety mpamaranako maro zay vady fa koviny talatala pilady androany laka misy mitena ny livre tokotany olokake sekoly teo anaty automobile fa nandritra ny batongaloza zay amin'ny efatra findramatao amin'ny efatra latsaka telo sasany ary zany samy mitoby eo amin'le toerana zay tonga aloha dia misy tanora miresaka eo amin'le parking eo fa nyresaka nyresahana nandritra ny ady nyray nenonay azy teo teny maloto fa raha motsy natra dia tenyko ianao olon-dehibeko fa valiny ianao ahoana mo zany, fa inona ny taizany ton'ololo tony makaizy ty fireneny ty, makaizy ty fanabeazany ty. Afako malalo misoa amin'ny lalina ianao amin'ny fanompona, misoa amin'ny lalina amin'ny fanompona fa aza eny velambelany mandraisa ndraikitra amin'ny fiainana ny filazantsara. Tompony ry havako ampahery anao, toko anao zany fa ny tenin'Andriamanitra fiainana, tenin'Andriamanitra aina, tenin'Andriamanitra mahasoa. Ivavaka sika ry havako malala ary dia ao anatin'izao vavaka izao, vavaka mangina, dia mangata amin'ny tompo hoe tompo ataovy mahay mandahatra ny lahara-pahamehana amin'ny fiainako a
ka ny teninao ataovy lara-pamena, ataovy resy ny teninao ny lara-pamena amin'ny fiainako. Faharoa dia mangataka tompo mba hampahirezo mahazo antoka fa tsy diso anjara aminao, ataovy mahazo antoka fa miay anao amin'ny fiainako isan'andro, ataovy mahazo antoka tompo mifahasahina iroso amin'ny lalina hanaraka ny sitraponao. Ivavaka mandinika ravaka malama. Andriamanitro, ny teninao no nentinao nahary izao rehetra zao, ary ny teninao no mbola miazona ny zavaboarinao, ny teninao no nampisy aina sy fiainana teto amin'ity zao tontolo zao ity. Ary raha miala amin'izany teninao zany dia fahafatesana. Tianao ary ny anarahanay ny teninao mba hahatonga ny fiainanay ho fiainana, ary hahatonga ny isan'andronay ho fiainana aminao Andriamanitra. Ataovy takatray tompo fa mahasoa anay, mahafaly anao ny anarahanay ny teninao. Tario amin'ny fanahinao masina izay hahatakatra ny sitraponao amin'izay rehetra iainanay isan'andro. Azaveranao zava-miafina aminay ny sitraponao, fa ny fanahinao masina ty anatinay no mampahafantatra anay ny teninao. Tompo, omeo anay ny sahaza ho anay. Ataovy takatray fa ny teninao dia manome toky anay, fa mamelona anay ianao. Arak'izay fantatra aho fa mahasambatra anay. Ny fanarahanay ny teninao no miteraka fahavokarana sy fahombiazana eo amin'ny fiainanay. Fa ny fiainana lavitra ny teninao dia fangiry firina, tebiteby, tsisy fiadanam-poasa. Tompo, ny teninao maniraka anay, ny teninao mampiasa anay, dia ampianazy zao tompo. Androso hatrany, amin'ny lalina, amin'ny fanolora-teny, amin'ny antso, amin'ny andraikitra, amin'ny fiainana araka ny teninao. Isory ety anatinay ny fahalaina nara-panahy, ny fahalaina nara-tsay. Isory ety anatinay izany, fa omeo anay ny rispo hankatoa ny baitronao. Vavak'izay ho an'ny tanindrazanay. Ianao Andriamanitra izay efa naniraka pitory ny filazantsara ka mahatonga anay hafantatra ny sitraponao, hiasa mahery eto amin'ny tanindrazanay. Jereo ny oram-piarahamonina, jereo ny olana ara-politika, jereo ny olana ara-pifandraisana, mampahantra anay. Aoka ny teninao tompo anjaka, ary ampahirezo ny fiangonanao, ampahirezo izay mpino ho modely ho alaina tahaka amin'ny fiarahamonina. Mivavak'izay ho an'ny fiangonanao, miasa eo anivon'ny tanindrazanay, ampahirezo ny kristianina tsirairay, ho mendrika ho mahatotra. Jereo ro avanay marary any amin'ny hopitaly, any an-tokantrano, na ny eto na ny tsy eto, trotronay ambavaka ireny tompo, mba samy ho salama fa Andriamanitra fanasitrahana ianao. Mivavak'izay ho an'ny dia tao any malaim-bandy, efa napetraka feno ampelantananao ny zavatra rehetra. Ialo avy lalana nisy nodapartany sy ny fiangonana, ny karakara ny fandaminana rehetra, ny folobe hiala ty atoerana, tatany izay vombiny ny zavatra rehetra. Mivavak'izay Jesoa ho an'ny taranakay, ny eto, ny tsy eto, tario tompo ho mahatoky hatrany. Tendreto zahay, manoloana ny teninao manome toky fa mahafantatra ny olanay ianao, mahafantatra izay mahatery anay ianao, dia manao vavaka manginy izay tompo, manonona izay irina eo aminao. Rainay zany an-danitra, ho amasina ny anaranao, ho tonga ny fanjakana, ataovany ny sitraponao, ety an-tany ny tanitra. Omeonay ny mianana saza ho anay, mamelana ianokay, tahaka mamelana izay meloka taminay, aza mitondranay amin'ny farapana, fa manafahanay ny ratsy, amin'ny fanjakana sy ny ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.
raisynitsozany hitayanao any ny tompoka iaro anao hampamirapiratra ny tavany aminao any ny tompoka mindra fo aminao hanandratra ny tavany aminao any ny tompoka omeny anao ny fiadana. Amen. Manandriamanitra ireny voninahitra amin'ny anarany izany ary fanahy masina. Amen.